Ok alony e, fa hanala azy vita bac ahoana? Le bac ary tsy azoko, inona ny alany? Aza miala lavitra aloha fa hiresaka isika. Faly miarahaba anao izay manaraka tsy tapaka ny fandaharana ny ato an-trano. Tonga soa ihany koa ho anao izay vao nanaraka ny fandaharana. Joana Razanakoto miaraka aminao. Hiresaka isika androany mahakasika ny hoe manala azy vita bac. Mety hoe vao vita examen mihitsy ianao izao, mety hoe manararaotra mi-connecte kely hanomana ilay programa handehanana rehefa avy eo rahampitso na amin'ny week-end iny. Tsy haiko fa henoy aloha ity fa mety hahasoa anao. Mino aho fa hahasoa anao. Rehefa ilay examen ohatr'izao dia vita examen dia hoe misy foana ilay hoe programa hoe manala azy vita bac. Iny programa iny moa izany ohatran'ny hoe anarana fotsiny hanakomana ny zavatra atao, fa ilay zavatra atao amin'iny nefa ohatran'ny ankabeazany ohatran'ny zavatra tena zavatra ratsy, zavatra mamono, zavatra mamotika, zavatra hanenenana avy eo. Ie, satria ilay atao ange rehefa hoe manala azy vita bac dia hoe andeha hivoaka alina, andeha hisotro toaka, andeha hirevirevy, andeha hanao ny tsy fanao, hanandrana amin'izay an'izay zavatra rehetra afaka atao fa hoe efa vita iny ny bac e. Nefa ilay bac amin'iny mbola tsy nivaly an, mbola tsy hay na afaka na tsia. Fantaro fa raha ohatra ianao ka andeha hivoaka alina dia hanimba ny tenanao ianao sady hampitaintaina ny ray aman-dreninao ianao. Ry zazavavy, fantaro an, fa raha misy olona na dia namana aza, indrindra fa hoe lehilahy, dia andeha hiteny anao izy hoe eny ndao andeha hiaraka hivoaka e, ndao fa tsy maninona izany. Tandremo e, ny lehilahy manana zavatra ambadika foana, misy zavatra tanjony foana ianao, tanjony foana ho anao, matoa ianao entiny any, tsy hisy hitondratondra anao fahatany any, fa sao hanenina e, le bac tsy azo dia avy eo tratran'ny tsy ampoizina, sanatria ho voaolana any na hisy zavatra azo anao, aza mandeha rahavavy a. Eo ihany koa hoe hisotro toaka, hirevirevy. Dia avy eo marary, avy eo sady lany vola nividianana an'ilay toaka sy zavatra tsisy dikany an, no avy eo koa mbola lany vola hividianana fanafody sanatria hiditra hôpitaly hanao coma éthylique. Tsy natao ho anao angamba izany e. Dia mbola tohizako ihany hoe raha ohatra ka hoe aa izaho hiaraka amin'ny olon-tiako ihany, satria mety hoe efa manana olona miaraka aminao ianao. Dia avy eo hanitatra any dia handeha any dia raha tsy hoe efa izay koa mihitsy nga ny programa dia eh ok aloha fa le bac tsy azo dia sao dia tratran'ny tsy ampoizina dia avy eo zazakely eny am-bozona ok izay, ok aloha, ok aloha, ok aloha. Be dia be ny karazana fandrika e, be dia be ny zavatra hoentin'ny hoentin'ny devoly amin'ny alalan'ilay hoe manala azy vita bac. Tandremo an, tena tandremo fa sao dia hanenenana e, sao dia hoe zavatra iray andro, roa andro, telo andro no hanimbana ny hoavy iray manontolo. Zavatra handalo fotsiny, zavatra tsy hitondra zavatra hahasoa anao akoriny, dia avy eo ianao hanenina mandra-pahantitra anao, mandra-paha ho lehibe anao, dia avy eo zavatra ratsy no tadidinao. Tsy mampaninona ange e, tsy mampaninona ange mijanona ao an-trano e, reraka anie tsika avy nanao examen e. Marina hoe ny zavatra tadiavinao izao amin'ilay vita examen ohatra hoe te hi-s'échapper ianao, te hanadino an'ilay stress rehetra nandalo tamin'iny fanomanana examen, nandritra ny examen, satria be dia be ny zavatra nitranga. Fa za miteny anao fa tsy vahaolana izany, tsy vahaolana ny hoe andeha hanala azy, tsy vahaolana ny hoe ny andeha eo arisaria, andeha hivoaka boaty, andeha hisotro toaka, andeha hanao an'izao. Vao mainka ary hanapotika ny tenanao sy hanimba ny hoavinao izany. Tsy maninona ange mijanona ao an-trano e, tsy maninona ange misakafo ao an-trano e, mifaly ao an-trano e, maka aina e, izay tsinona ilay ilainao izao. Dia hozy izy aho hoe, tsy hozy izy aho fa hozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe, ny mpangalatra hozy izy tsy ho avy raha tsy handrava, hamono ary handringana, fa izao ho avy mba hananany fiainana sady hananany be dia be. Mankasitraka anao nanaraka hatramin'ny farany dia mazotoa.